Ao anatin'ny fanatanterahana ny paikady, fitondram-panjakana manantona eny fotony, mijery sy mamaha olana, dia nitsidika ny CSB2 ny Saint-Augustin, ny ministry ny fahasalamam-bahoaka, professeur Mamlalatiana Andriamanarivo. Nandritra izany no nanolorana ny farafara telo ho an'ity hôpitaly ity sy bisikileta roa hampiasain'ireo mpanentana ara-pahasalamana. Tao anatin'ny telo andro izay dia nitsidika taty amin'ny faritra atsimo andrefana ity ity ministeran'ny fahasalamana, nijerin'ny hôpitaly niveau 2 de district tao Ampanielo voalohany, nijerin'ny hôpitaly tany Fodadrefo koa. Ary dia nambarana anazy izany nijerin'ity hôpitaly eto amin'ny tetotsika hoe commune ny Saint-Augustin ity. Rehefa tonga teto koa izahay izany dia hita fa efa tena reraka dia reraka ny toeram-pitsaboana, reraka koa ny mpiasa, dia mila fampitaovana vaovaovao. Dia nisy fampitaovana vaovaovao moa izany noentin'ny fitondram-panjakana no anamafisana izany système de santé eto izany. Ary indrindra indrindra koa izany a ny zavatra hitanareo teo a miaraka amin'ny chef de région dia ao anatin'le fanamafisana ny ataontsika hoe sécurité na fandriampahalemana, dia nisy fitaovana koa namen'ny région mba lazana antsika hoe mietsiketsika daholo ny firenena ray manontolo, mietsiketsika ny mpitondra fanjakana na tsy hoe any amin'ny fobiany fa ty amin'ny fokony ity koa mba azahoana miasa ao anatin'ny fitoniana. Ny zavatra anankiray koa izany lazaina tao dia hoe isy fanamboarana hôpitaly vaovao anankiray koa riempitany io amin'nylahy ry, satria betsaka ny olona rehefa miakatra io rahan'io dia tsy afaka miampita aty. Izao dia tena ao anatin'ny paikadan'ny gouvernementa mihitsy a izay tarihan'ny filohan'ny repoblika hoe midina fotiny mijerin'ny fahasalamam-bahoaka. Ary dia ny zavatra ohatr'izao no tena hitondra ny fampandrosoana firenena. Nanamafy ny lehiben'ny faritra atsimo andrefana ny colonel Rabe Jules fa miasa ny fitondram-panjakana malagasy ary isan'ny misitraka tombontsoa azo avy amin'izany ny faritra atsimo andrefana. Koa satria tsy afa-misaraka amin'ny fampandrosoana ara-toekarena sy ara-tsosialy ny fandriampahalemana dia notolorany fitaovana ahafahany miasa ireo dinabe ato anatin'ny commune Saint-Augustin. Melohan'izao fitsidihana izao dia niarana nangatsaina tamin'ireo mpiasan'ny fahasalamam-bahoaka eto atsimo andrefana Andriamatoa Minisitra ka tamin'izany no nizarany vaovao sy nanomezany toromarika ho an'ireo mpiara-miasa rehetra ary nanolorany ara-pomba ofisialy ny talepatry ny fahasalamam-bahoaka vaovao eto atsimo andrefana.